Taranja, volley ball, fiadiana, ny amboara ny ranomasimbendiana ho an'ny ekipa tompon-daka kosaindray izy ity izay ho tanterahana eto amintsika ny 8 ka hatramin'ny 20 Novambra ho avy izao. Mihoana tamin'ny mpanao gazety ary tamin'ny teherinanitra zareo amin'ny federasiona malagasin'ny taranja volley ball ananazava misimisy koa ny fizotra ity fananana ity. Mitohy hatramin'ny fandraisan'ny firenena malagasy fifaninanana iraisam-pirenena ho tanterahany etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mahamasina ny 8 ka hatramin'ny 20 Novambra ho avy izao. Ny andiany 50 amin'ny fiadiana ny amboara ho ekipan'ny tompon-daka ho an'ny faritra 7 taranja volley sokajy lahy vavy. Lalao 19 no iseho amin'izany ka ny 20 dia tafiditra amin'ny dingana fifanintsanana. Fionana ho an'ny dingana famaranana kosa ny 20 Samy anana solotena amin'izany hetsika izany avokoa moa ireo nosy rehetra tia amin'ny faritry ny ranomaisy me indiana de la Réunion, Maurice, Seychelles, Comore, Mayotte ary Madagascar. Raha ho an'ny malagasy manokana dia isolotena antsika ny ekipan'ny zandarmari sy ny ASTIAV ho an'ny sokajy zazalahy. Ny ekipan'ny stefoto AMVB ary ny VBCD kosa ho an'ny sokajy zazavavy. Ampiavaka ity fifaninana ity ny fidirana mamempoana ireo ankizy mpianatra izay mampiseho karatry ny sekoly. Izany natao dia mba ho fampirisihana ireo ankizy malagasy ho tia voaleny. Ankoatra izay dia efa tomombana tanteraka ny fikarakarana ny fandraisana ny hetsika. Ireo rehetra ireo moa dia fantatra nandritra ny fampahafantarana ny fandaharam-potoana sy ny fandaminana ny fandraisana ny fifaninanana tombokambana ao amin'ny federasiona malagasy ny taranja volley ny zoma maraina teo tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena mahamasina. Nandritra ity fotoantsy ihany koa ny nahalalana fa taony sabotsy 20 Novambra amin'ny 8 sasany maraina ny AGO ho an'ity federasiona ity. Tamin'izany ihany koa no nilazan'ny FMVB fa ny taona 5/18 isy ny fifidianana ho an'ny federasiona malagasy. Nandefa taratasy ho azy ireo tokoa mantsy ny federasiona iraisam-pirenena fa tokony amin'ny taona 20/18 vao tapitra ny taom-piasana ho azy ireo. Manoloana izany rehetra izany ary dia manana fikasana ny andray ny fiadinan'ny tompon-daka ny Afrika sokajy vehivavy volley amin'ny taona 8/18 ny ekipan'ny Clarisse Randrianilana. Marihana fa ho avy manokana hijery ny foto-drafitra azy eto amintsika mandritra io fifaninanana ho amin'ny faritra 7 io ny filohan'ny komitin'ny afrikanina momba ny volley ny docteur Eloanime.